Misy mihira ny hiram-pirenena, ohatra hoe rehefa le manokatra, tsy haiko, hoe fetifety reny a, de misy mpihira mihira hiram-pirenena, de ohatr'izay azo atao ohatran'izay koa le izy. Fa raha ohatran'ireny aloha, tena sarotsarotra ny fandraisan'ny olona azy. Fa le commentaire koa enjana be a, hosorana menaka mahagaga hono ny lohan'ny lampy zay misaina tsara le izy. Zay moa zany ny hitan'ny zalahy hoe nitondrana an'le izy a. Hitantsika zany hoe ahoana ny tohin'ity resaka cover Mitsangana ry tanora ty a. Fa raha vao betsaka ny fanakianana zany a, tsy hoe fanakianana moa zany, fa betsaka ny revue négatif par rapport amin'ny positif, de ohatrany hoe misy fahamarinany ihany zany le izy. Fa rehefa vitsy kosa aloha ny négatif, de tsara zany le zavatra. De zay moa zany ny teto zany hoe somary sosotra ny ankamaroan'ny olona. De courage ho an'ny Unity Jeunesse Malagasy a. Fomba fianarana daholo moa zany, fa io koa tsy hita raha tsy hoe manao an'le izy hoe ahoana ny alalan'ny rano a, de ohatran'izay.